Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 29 ny volana jiona 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 30 ny volana jiona 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alondrano ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andorana malefaka miatoato ny tolakandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Ojabe ny ranomasina ahery indraindray ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alondrano avy atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andorana miatoato manakaiky ny tanjona Angotsy. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra kosa manomboka ny tolakandro noho ny alondrano avy atsinanana. Manoratra ny taolany aro, andorana mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny fitsokon'ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. An'Onjabe na ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe, An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona tsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora kosa eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho toy ny naha-dimy-mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 8,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 8,5 metatra.